Lafim bavao, afatateraka indraiky kosa noho izantsika ny fampalalam-bavao amin'izao alina izao. Sinamonjy ny fivoriana izay nitanterahina teny amin'ny lapam-panjakana mahazo arivo. Ny ben'ny tanàna Antananarivo na dia efa nisy aza ny fampiantsoana izay nataon'ny ministera amin'ireo tompona andraikitra misarana ny fanadiovana sy ny fanalana ny fako eto andrenivohitra. Alao avetrany ny fanadidiana Jemy Maladanelina sy Mamira Samoely. Tsy nanatrika ny fivoriana izay notanterahana tetsy amin'ny lapam-panjakana mahazo arivo ny ben'ny tanàna Antananarivo. Ary tsy nandefa solotena ihany koa fivoriana izay notarihan'ny lehiben'ny governemanta Jean Ravelonarivo niarahana tamin'ireo tompona andraikitra rehetra misahana ny fanadiovana sy ny fanalana ny fako eto Antananarivo izay nahitana ny ministry ny rano sy ny fanadiovana ary ny fidiovana ny tale jeneraly ny samva ary ireo tompona andraikitra sasany ho fanatsarana ny asa no anton'ny fivoriana ary tsy maintsy ataony isin'ny fivoriana manaraka hoy ny prime ministra ny vahaolana moa tsy maintsy misy foana rehefa misy ny problema ary tsy misy zany olana tsy ahitana vahaolana fa ny voriana i zany a dia mikasika ny fako a mahatsapa ny tenanay a vangongo indraindray ary mbola misy eto Antananarivo ka tao anatin'izay zany a dia tsy maintsy tadiavina ny vahaolana ampandehan'izay ny vahaolana arabola tsy de misy loatra fa ny zavatra misy zany a natao ny fivoriana ty ary nantsoiko ny commune urbaine Antananarivo mba hisian'ny fifanazavana zany a ifamatorana tsara mikasika an'izay fako izay nefa ialana tsiny moa fa tsy tonga ny maire zany a tsy nandefa solotena dia tsy maintsy nitady ny vahaolana ny fitondram-panjakana manoloana ny fivangoan'ny fako izay mbola taratra eto Antananarivo dia nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana noho ny opération coup de poing izay mbola hitohy hatramin'ny alahady izao mikasika ny fanariana fako teny alasora kosa dia nanambara ny lehiben'ny governemanta fa vahaolana nandalo no ndraisina noho ny fanamboarana ny fotodrafitrasa teny andralanitra izay efa vita amin'izao fotoana izao ka efa miverina milaona ny fanarianany fako eny andralanitra ny teny amin'ny kommunina lasora nge zavatra ataotsika hoe nandalo fotsiny amin'ny teny vahiny moa izy de hoe ponctuel satria isika zany a ao anatin'ny olana anankiray zany dia tsy mitady tsy maintsy mitady vahaolana ary zay vahaolana zay tsy natao hoe vahaolana maharitra na hoe sanatriavina amin'izany hoe mandrakzay moa le fitenenantsika igny fa vahaolana sentra amin'ny fotoana foy nandalovana nanaovana an'izay satria misy asa natao teny andralanitra zay tsy nahafahana hanary fako teny ary dia isaorana ny komininy alasora moa nanetry tena angamba tao anatin'izany nandray an'izay ary ny asa natao teny koa dia asa tao ara-dalàna tapitra iny tamin'ny alina iverina any andralanitra manomboka an'io satria ny fotodrafitrasa napetraka any a dia vita handray an'izay fako izay mbola hojerena akaiky ihany koa ny mahakasika ny samyva syndrome na ny redevance sur les ordures ménagères nandray fanapaha-kevitra ny governemanta fa tsy maintsy mbola izy ny fivoriana iarahana amin'ireo tompona andraikitra rehetra misahana ny fanadiovana sy ny fanalana fako eto andrenivohitra.